Fay, ao anatin'ny tontolo ny fampianarana kosa no ndeha noho izantsika ny fampahalalam-baovao azy. Iray volana sisa dia ho tonga ny fanadinam-panjakana CEPE ho tanterahana amin'ny 15 ny volana jolay. Ho avy jolay, ho avy izao tokoa moa, izay fanadinam-panjakana CEPE izay ao anatin'ny fanomanana nanteraka azy ny eo anivon'ny EPP Antanimbaranandriana amin'izao fotoana izao araka ity fanadinana hoe niravaka Andriamanitra Alina sy Mamy Rasamoely ity. Ao anatin'ny famerenana tanteraka ireo kandida misy 200 mianadahy hiatrika ny fanadinana CEPE eto anivon'ny EPP Antanimbaranandriana amin'izao iray volana tsy hahatongavana andro fanadinana izao. Fanamafisan'ireo ho taranja mbola mampanano sarotra ny mpianatra no ataony sekoly amin'izao raha ny fanazavana. Izany efa mazava ho azy efa fanao isan-taona na izany nampizary fantarina hatrany izay taranja mety mbola tsy dia manavanana mety izy mba tsy ampy ampiana fa efa fanao foana izany ny fanadinana andrana dia misy efa natao dia mbola misy nygamba no atao. De taranja rehetra moa izany isaika atao famerenana avokoa fa ny tafarany teo izany problema sy ny opération no somary mila tevelona kely. Raha ny fanazavan'ny tompony andraikitra dia efa nisy ny fanadinana andrana nataon'ny sekoly ny 20 meteo ka nahafahana namantatra ireo olana madinika sedray ny mpianatra tsirairay. Eo andalam-piandrasana ny famaritana ny daty hanatanterahan'ny Sisco Antananarivo renivohitra ny fanadinana andrana iarahan'izy ireo amin'ireo EPP hafa ao tanatin'ny fiarapadidiam-pianarana Antananarivo renivohitra kosa ny sekoly amin'izao. Tanjona amin'ny fanatanterahana ny fanadinana andrana moa ny fanampiana ny ankizy ahaikajoro ary amantatra dia izao ny zavatra mety hiseho mandritra ny tontolo andro ny fanadinana.